manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika rehetra indray ao anatin'izao fandarana hitondrana fampaherezana ho antsika izao. Andehantsika hanomboka izany amin'ny alalan'ny vavaka. Ry tompo masina tsara indrindra ny an-danitro, hatrany hatrany dia sitrakay ny mankasitraka anao ny amin'ny fitantanana, fitondrana, fiahiana ny fiainanay, indrindra mbola nananay anjara avy amin'ny teninao masina ho mofo ara-panahy ho an'ny fiainanay. Koa ny fanahinao masina rery tompo malalo no atolotra ho anay tsirairay avy, hahatonga anay hitahiry sy aina ary ho voaro amin'izany teninao masina izany. Koa mitenena aminay Jehova fa vonona ny ainanao izahay ary manamasina anay amin'ny fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana. Amen. Amin'ity fotoana ity dia ny teny nataony Josefa tamin'ireo ralahany no akatsika lesona ho an'ny fiainantsika ho avy amin'izao manaraka izao. Andevaka itsika izany teny nataony Josefa tamin'ireto ralahany reto rehefa avy niaona sy napafantatra ny tenany tamin'ireo ralahany izy, fa ireo ralahany izay nivarotra azy ho andevo dia tsy nalala azy raha tsy efa avy nozany toetra intelo ny efatra ankehitriny, ary tao amin'ny fizany toetra farany dia nangorangorana loatra ny fony Josefa ka voatery nandray fanapa-kevitra izy. Ity lay teny izay napetrany ary koa andraisantsika fampaherezana. Ny bokin'ny Genesisy 5:7 ary ny 5:20 dia nampandehany ny ralahy ny kalasa nandeha izy ireo, ary hoy Josefa taminy, aza mifanditra eny an-dalana ianareo. Dia nampandehany ny ralahiny kalasa nandeha izy ireo, ary hoy Josefa taminy, aza mifanditra eny an-dalana. Ao anatin'ny fanompoana kristianina ihany koa dia mbola mari-potitra sy mitombona io teny nataony Josefa io. Asaona mandeha mitory filazantsara isika, asaona mandeha mitety vohatra sy tanàna anaparitaka ny filazantsara an'Andriamanitra. Ary raha eto amin'ity tantara ity dia andeha hitododo hiakatra ho an'ny Kanana, ho any amin'ny Jakoba rainy ireto rahalahin'i Josefa ireto. Dia tahaka izany ihany koa isika, hitododo ho any an-danitra isika, ho any amin'ilay ray be fitiavana, koa dia mamepetra antsika Jesosy Kristy. Voalohany dia hoe manaiky ny fampandehanana ataon'Andriamanitra amintsika va isika. Ny fampandehanana dia midika fa fanekena ny fahefan'ilay maniraka. Engane izao sy ianao koa anaiky izany fahefan'i Jesosy Kristy izay maniraka antsika ho amin'ny fanompoana izany. Ary ao anatin'ny tontolon'ny fanompoana dia betsaka ny mety zavatra manahirana, ary indrindra mety ifanomezantsiny. I Paoly moa dia nananatra an'ireo mpino tamin'ny fiangonana tany Filipi, araka ny epistily nosoratana ho an'ny Filipi, fa misy mandeha mitory filazantsara tokoa ane, kanefa tsy araky ny toe-tsain'ilay toriana, ny toe-tsain'ny mpitory, dia malahelo lay Andriamanitra tompon'ny filazantsara. Andeha hijerentsika ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Filipianina, Filipianina 1, ny 12 ka hatramin'ny 17. Fialonana sy fandrafiana aza no hitorin'ny sasany an'i Kristy, ary fifaliana kosa ny sasany, fitiavana ny an'ny sasany, satria fantany fa voatendry ho mpanafatsiny ny filazantsara ao.
fifiampiandaniana kosa no hitorin'ny sasany an'i Kristy, fa tsy mba fo madio ka mihevitra hanampy fahoriana ny fifatorako. Ahoana ary no izy afa-tsy zao? Amin'ny atao rehetra, na amin'ny fiatsaram-belatsia, na amin'ny marina, dia Kristy ny toriana, ka mifaly amin'izany aho, eny mbola mifaly any aho. Ry havana, dia nampandehan'ny Josefa ireto rahalahy, dia tahaka izany koa tsika. Ampandehan'ny Kristy hanao ny fanompona isika, satria maika hita n'ilay ray be fitiavana any an-danitra. Dia engane iongotra ao anatin'ny fiainako ireo toetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ilay tompon'ilay iraka. Eto moa zany dia sasany tory fialonana, fifandirana, fifampiandaniana sy ny sisa, fa ianao kosa aoka hitory ny tenin'Andriamanitra amin'ny fomba madio, araky ny teny amin'ny 7:10, fa tsy mba amin'ny fo madio ka mihevitra hanampy fahoriana ny fifatorako, hoy Paoly. Mitombo rehefa raha jerentsika ny tantaran'i Josefa, dia nandrehan'ireo ny fampiresaka izy, dia latsa-panenenana izy, ary tsy nahinandanga. Ary reny mpanompon'Andriamanitra rehetra tokony ahay keloka, tokony ahay famela heloka, dia nasehony izany toetra tsara sy masina izany. Raha jerentsika manko le Genesis 10:7 teo, dia betsaka ny fitansana ny zavatra fizahn-toetra testa nataon'i Josefa tamin'ireto rahalahy. Ary rehefa hita fa nanana izany fahadiovam-po izany izy, dia mbola natahotra ihany. Ka hojerentsika indray le lafiny faharoa manao hoe aza mifanditra eny an-dalana. Ny fifandirana eny an-dalana dia manapotika ny teny fikasana izay omen'Andriamanitra atsika. Raha vao mifanditra isika dia tsy toetra n'Andriamanitra izany misy fifandirana izany. Misy teny ihany manao hoe Andriamanitra tsy tompon'ny fikotranana fa tompon'ny filaminana, tompon'ny fiadanana. Dia fomba ny zanak'Andriamanitra ny miala amin'ny fifandirana, fa mijanona ao anatin'ny fahatoniana, ny fiadanana, tsy fisiany ny fikorotanana, fa mipoka manaisitra ny herin'ny fiadanana, ny fifandrafiana sy ny fifandirana eny an-dalana. Ho any an-danitra koa isika ry havana, engane mba hahazoto isika amin'ny toetra ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra. Ny zavatra faharoa, ny fifandirana sy ny fifampiandaniana ihany koa, dia mametraka fifanomezan-tsiny ary fanarararam-bakana ny anankiray, manjary mipetraka ompi-tsara ny anankiray, ary izay dia ialana mihitsy ao anatin'ny tontolo ny fanompoana kristianina. Aoka re isika mba hanana toetra endry, ka raha misy zavatra tsy hitovizan-kevitra aza eo amin'ny andaniny sy ankilana, dia alao manana fandeferana mampivohitra ny toetra kristianina, mampivohitra ny toetra ny Kristy, tsy izay mandrangaranga fiantsiana na fandrafiana. Ary izay indrindra no tiany Josefa apetraka eto hoe aza mifanditra an-dalana. Tsy mahatratra an'le tanjona manko, fa mety fandratra eny an-dalana ireo, ary dia izany fifandrafiana eny an-dalana izany dia mahatonga ny anankiray hihitsana. Ingane isika rehetra miaina izao fandarana izao ihany koa, mba tsy hisy hihitsana an-dalana, ka tsy noho ny vava ataoko na noho ny resaka ataoko
no apitsana ny sasany tsy ho tonga ao an-tranony ray. Ny hevitra manaraka ao anatin'ity hoe aza mifanditra an-dalana ity de mametraka an'lay teny faminaniana mampitarika sy tao anatin'le nofo manko de hoe ny saloim-bary rehetra dia ny akohaka teo aminy ary ny volana sy ny masoandro koa de ny akohaka teo aminy. De matateraka an'izany koa ity teny ity manao hoe lay mpitarika de Jesosy Kristy dia mametraka fa marim-potitra ny fitariany eo amin'ny lalana zay ataontsika. Ka raha ohatra tsika zany mifanditra eo amin'ny asa fanompoana, raha ohatra tsika mifampitabataba ao anatin'ny fampompivavahana, de manaisitra ny fahefan'i Kristy. Ary mahafinaritra ny teniny any amin'ny Agay sy any amin'ny tenin'ny Salamy manao hoe Jehova dia ao amin'ny tempolony masina, aoka angina eo anatrehany ny tany rehetra. Mila fahanginana, mila fandinihan-tena mifanditra an-dalana. Ny fampileferana ny izao no takiana am'izany hoe aza mifanditra an-dalana. Ingane isika ampitoetra sy ho ampirima any izay mety ho hevitsika manokana, fa aoka ny hevitr'ilay mpitarika no arahantsika. Izay koa ny hevitra anankiray ao anatin'ity hoe aoka ny hevitr' Jesosy no arahantsika, aoka tsy ny fomba fandehanantsika no hitondrantsika ny fiangonana na ny akohonantsika, fa aoka ny feo an'ilay mpitarika no hitondrantsika ny fiainantsika. Ny amarana anazy dia ity: fifaliana loatra ho an'i Jakoba ny mahafantatra indray fa mbola velona lay Josefa zay zanaka tiana. De tahaka izany ihany koa, faly Andriamanitra raha mahita anao ao amin'ny fanjakany, ary dodina koa Josefa ny andray an'i Jakoba aty amin'ny lapany. De tahaka izany koa Jesosy vonona ampiditra antsika ao amin'ny lapany, ary dia hiara-paly ao ny ray, ny zanaka sy ireo navotana rehetra. Ka aoka ary isika tsy anao zay isina fanakorontanana mandra-piavo ny fiverenan'i Jesosy Kristy, fa anao kosa zay hanamafiorina ny fifandraisana eo amin'ny mpiray fanantenana, eo amin'ny ankohonana, eo amin'ny fiarahamonina. Izao no amaranantsika azy araka ny epistily nosoratan'i Paoly ho any Filipianina. Inona ny tokony ataontsika eo amin'ny hazakazaka hiditra ao an-dapan'Andriamanitra? Filipianina toko 4 ny 1:12 ka hatramin'ny sy ny 7:12 ihany, 4:12. Tsy toy ny efa nahazo sahady aho na efa tanteraka sahady, fa miezaka aho hiazona izay ny hiazonan'i Kristy Jesosy aho. De tahaka an'izany reto rahalahin Josefy reto de ataovy mbola tsy nahita an'lay lapa zay efa niseny Josefa rahalahiny, ataovy mbola tsy nahazo zany famonjeny zany isika, fa andao isika hiezaka hiazona ny hazonan'i Kristy atsika. Ingane ho azontsika mafy Kristy, tsy ny titra eo amin'ny fiarahamonina no azontsika, tsy ny laza omeny ity zao tontolo zao ity no azontsika mafy, fa Kristy. Ary iny 7:12 manao hoe ry rahalahy, tsy mbola ataoko fa efa nahazo ny tenako, fa izay zavatra iray aloha no ataoko, manadino izay zavatra aoriana ka miezaka hanatratra izay zavatra eo aloha. Aoka ary isika rehetra hanadino ny tsy fahatanterahantsika. Mafy ane zany hoe ny rahalahy zao ihany de namidy vola, navarina tao amin'ny fatsakana,
Ary mafy tamin'i Josefa koa zany hoe zaza ny angarana kanefa nitotongana ho andevo. Dia samy nahazo fitaizana tao anatin'izany fitantanan'Andriamanitra ary milao bava mihitsy moa Josefa manao hoe ianareo aza manameloka ny tenanareo fa nataon'Andriamanitra elo lalanareo aty Egipta aho mba ho famonjena. Engane ho raisitsika ho famonjena koa Jesosy Kristy ka efa nielohantsika teo amin'ny hazo fijaliana izy mba ho fanavotana ho atsika. Fa zavatra iray aloha no ataoko, manadino ny zavatra ao aoriana ka miezaka hanatratra ny zavatra eo aloha. Eny miezaka hanatratra ny marika aho, azahoako loka ny fiantson'Andriamanitra any ambony ao a Kristy Jesosy. Miganetsika rehetra ilofo ny amin'izany fanatrarana ny fiainana mandrakizay, ilay kanana ny lanitra izay tian'Andriamanitra ho lovako, ho lovanao. Ka na inona zavatra mety tamin'ny lasa dia aza potehana no ny lasanao, ny hoavinao ao amin'ny Kristy. Ny tompony hita anao. Amen. Ivavaka isika. Manato-pisaorana aminao zay tompo malalo no ny fitiavana lehibe zay asalotrao ho anay, hitaomana ho anay ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Zovo moa izahay no mendrika hiara hitoetra eo amin'ny seza fiandriana ny fandresena hiaraka aminao, kanefa dia teny fikasana nataonao taminay zany fa hiaraka hipetraka, hiara olona aminao mandritra ny mandrakizay izahay. Noho izany tompo malalo dia aoka ho hainay ny manadino ny zavatra ao aoriana rehetra ka hiezaka natratra nylay marika ny fiantsoana ataonao aminay tsirairay avy. Afantoy ho amin'ny fiainana mandrakizay sy ny toe-panahy marina araka an'Andriamanitra ny fisainanay. Aza petraka ao amin'izao tontolo izao sy ny fifampiandaniana, fifampiantsiana misy eto amin'ity tany ity ny foamam-panahinay. Fa aoka tompo malalo ho amin'ny famonjena, ho amin'ny vaovao mahafaly izay raisina ho amin'i Jesosy Kristy. Koa meteza ianao tompo malalo aniraka ny fanahinao masina ho aminay tsirairay avy mba azahoanay miazona izany tana-mahery ny fahasoavanao izany ho amin'ny fiainana mandrakizay. Efa nampahitanao any Jesosy Kristy amin'ny finoana izahay, fa amin'izao sisa izao dia sitrakay no ahita azo maso rehefa ho avy eo amin'ny rao lanitra. Jesosy io aoka hiezaka ho amin'izany indrindra izao androm-piainanay sisa izao, ka dia ho faly izahay hitsenanao eny amin'ny rao lanitra Jesosy io, ary dia hiditra ao amin'ilay lanitra vaovao sy tany vaovao izay misy ny fanjakanao tsy manam-pataperana. Ny anarantsonao Jesosy Kristy, ilay mpamonjy mpanjaka ho avy tsy ho ela no hanonana izany vavaka izany. Amen. Amen.